Enare, faly miarabatsika rehetra manaraka ny transparency internationale initiative Madagasikara na amin'ny page Facebook na amin'ny YouTube na amin'izay fomba rehetra mety anarahanareo anay. Manomboka amin'ity anio ity dia anaraka fandaharana mitondra ny anarana hoe Aramaso ianareo. Fandaharana izay tafiditra anatin'ny tetikasa izay toanan'ny mpinioda mitondra ny anarana ihany koa hoe Aramaso. Fandaharana izay anasana solombavambahoaka iray isan-kerinandro iresadresahana lohahevitra sy zavatra vitsivitsy maromaro. Ho amin'ity anio ity dia falitsika mandray an'i Depiote Andry Ratsivahiny izay misantatra ihany koa an'izao fandaharana Aramaso izao izay isaorana be da be mandray antsika eto amin'ny toerana ponenany. Dia isaorana be da be ianao Andry Matoa solombavambahoaka manaiky mandray anay amin'izao ora sy fotoana izao. Miarahaba Andry Matoa solombavambahoaka. Ia, miarahaba anareo ekipa rehetra ato amin'ny Aramaso izay fandaharana vaovao izay ho hitan'ny vahoaka malagasany izy ity raha azoko tsara. Faly dia faly ny tenako raha ohatra ka nisafidianareo ho isan'ny vahiny voalohany amin'izany fandaharana izany dia faly mitafy amintsika dia manasantsika ry resadresaka. Rehefa miresaka moa tsika hoe Andry Ratsivahiny izany dia fantatsika hoe depiote any teto amin'ny Distrikan'Antananarivo Antsimondrano fa mety maro Andry Matoa solombavambahoaka mety mbola tsy malala sy manira lalanao misimisy kokoa. Inona ny azo fantarina momba izany hoe depiote Andry Ratsivahiny izany? Ia, marina izany depiote lany teto amin'ny distrikan lehibe indrindra manerana Madagasikara ny tenako dia ny distrikan'Antsimondrano. Andry Ratsivahiny aloha izany dia tia tia roa amby efapolo taona ny tenako amin'izao fotoana izao mananjanaka anankiefatra. Ny fiainana hatramin'izay dia fiainana tsotra satria ny beazina tao anatin'ny fomba kristianina moa izany ray aman-dreny koa niezaka nampianatra mihitsy amin'ny resaka serasera tamin'ny fiarahamonina izay ny sorako ny ray aman-dreniko satria nahitako tombontsoa lehibe ilay izy. Izany hoe tsy niala teny anivon'ny fiarahamonina mihitsy izany ny fianakaviako sy ny tenako hatramin'izao. Dia lany solombavambahoaka moa izany safidiny hoe ny vahoaka tatoy hitondra ny teniny. Fa natonga isany nananako an'izay toetra mahasolombavambahoaka izay angamba ny tena marina dia teneniko amintsika fa ny tenako tamin'ny voafaka BEPC dia nianatra teny amin'ny lisea teknika Pasapetra teo amin'ny dimy ambin'ny folo taona teo tamin'izany dia napagaga fa nisy ny tolona nataon'ny fampianarana izany teknika tamin'izany hoe nisarahan'ny enseignement général sy ny enseignement teknika izay misaraka amin'izao fotoana izao fa zahay no tolona tamin'izany ny mpianatra tany Pasapetra. Tamin'izany tenako dia délégué de grève izany hoe mitondra ny teniny mpianatra sy ny mpampianatra dimy ambin'ny folo taona. Avy eo indray nisy ny tolona dia tao anatin'izay foana izany tiako ambara dia hoe matoa ianao izany niaina tao anatin'ny tolona dia mahafantatra ny olana mianjady amin'ny manodidina anao sy ny vahoaka sy ny filana dediavin'ilay olona dia mitondra an'izay hoe inona ny vahaolana amin'izay. Dia izao moa lasa solombavambahoaka olona tsotra be ny tenako tsy mila filirifilirina fa miaina ny fiainako dia miaina ao anatin'ny resaka fiarakodia mpanjara miresaka transport ny tenako taxi brosy mpanamboatra fiara ihany koa izany hoe ny tenako mihitsy ny manamboatra mpandoko fiara hatramin'izao dia mpilalao fiarakodia miresaka azakazaka fiarakodia moa izany amin'ny renina izany hoe ilay azakazaka 400 metra fohy dia mahitsy dia rapida be dia izay mihitsy ny amin'ny fiainako mahitsy be dia farany tsotra dia izay. Andry Matoa solombavambahoaka tsy mifanitsaka ve ilay asa fikarakarana fiara sy ny asa fikarakarana firenena izany miara-dalana ihany ve? Tena miaraka nahitako tombontsoa be dia be. Ny antony raha ohatraohatra anazy hoe mandoko fiara ny olona resaka fiara ny resahanao fantanianao dia azavaiko mihitsy hoe fandokoana fiara dia misy ara ao anatiny izany hoe misy vision izany hoentinao hoe ahatsara an'ilay fiara satria ny ao amin'ny lokon'ny fiara tena mahatsara ny tômôbila sy ny ao anatiny. Ohatr'izay ihany koa ny fitondrana firenena hitako hoentiko ny fiainako andavanandro izany ny hoentiko anatin'ilay tontolo politika dia hitako tsotra be ny izany ilay fomba fiaina satria mila mijery lavitra fotsiny ianao dia mahitsy. Izay izany ny zavatra hoentiko ary izay ny za tsy nianatra sosio politika tsy mahay an'izany fa izay fantatro fotsiny mahasoa ny vahoaka ny atao dia ny marina sy mahitsy. Amin'ny resaka lafin'ny politika indray Andry Matoa solombavambahoaka talohan'ny na ieritenao nanaona ny tontolo politika izany efa vao izao ianao niditra tao anatin'ny tontolo politika izay fa talohan'izay efa tao anatiny foana ihany fa tsy henoeno.
tao anatin'ny tontolo politika ny tenako tamin'ny taona sivy sy roa arivo tamin'ny sivy sy roa arivo izay natao ke tao anatin'ilay tolona maivety eto amin'ny tany sy firenena dia efa nandray anjara mavitsika dia notendren'ny filohan'ny repoblika tamin'ny 2010 zany a ho membre en congrès en transition tamin'ny manda voalohany a dia ny tenako ny zandrindrindra tamin'ny lehilahy dia dirikaby mahay mpamin'izao ny tamin'ny vehivavy izay zany ny zandrindrindra izay mena da tao amin'ny tsimbazazy io a efa taona izay no membre en CT dia nisy fotoana moa filoranjy rajoelona tsy teto toerana dia tena tia politika satria tsy afeno nampandany an'ny filera jaona mampiana teto atsimondrano satria izay moa no nanoana azy a marina izany a dia efa nilatsaka ihany koa be ny tanàna ny Tanjombato tamin'izany fotoana izany tena koa ny zandrindrindra satria te hanasoan'ilay tanàna izany tamin'ny alalan'ny anaraka manokana herinandro ny fanapaha-kevitra andeha hirotsaka hitsapa n'izany eto Tanjombato izany a dia tena nahazo vato tena farany ambony teto toerana ny tenako dia lasa directeur de campagne ny filohan'ny rajoelona izay tamin'ny fifidianana teo mahakasika ny atsimondrano dia zao lasa Solombavambahoaka izao izany hoe raha politika izany a tena efa nandalona izany hoe tsy falaniny izany fa re izany natao akanalesona mba hanatsarana no avy mianatra tsika tsika tsy resy fa mianatra dia miezaka mametraka hoe izao ny fomba fijery izay tsy mamitaka ny fitondrana dia ny filazana ny marina dia ny fiserasirana eny anivon'ny fiarahamonina eny dia izay ny tsy mahavery anao mihitsy eny andry matoa Solombavambahoaka ianao olona akaiky ny fiarahamonina miresaka foana moa tsika ny resaka hoe tamberina andraikitra ny fanaovana tatitra amin'ny olom-pirena manao ana indray ny fiseho an'izay rehefa eto atsimondrano fanatanterahanao azy ny ahy izany a vahoaka ny atsimondrano mahita tsy mandainga Ratsivahiny fa miezaka izany tamin'ny propagande dia niezaka hoe izao no atao ety a izao ny velorano filoham-pirenena dia miady any ampanatanteraka ny tenako dia miezaka izany amin'izao fotoana hoe rehefa mahazo valiny any dia mampafantatra ny olona hoe izao ny azontsika tany ampanatanteraka dia rehefa manomboka ny asa dia hoe manomboka ny asa dia manara-maso amin'ny lafiny maro dia itiako atongavana hoe dia ny fitetezana misy fotoana izany ianao hoe andeha ampilaza vaovao ny vahoaka fa ny ahy tena tsy mandainga ny eto atsimondrana ireo commune ireo raha farany kely iny efatra isaky ny commune farany kely no hitako ny 26 commune atsimondrana mahafantatra an'izany vahoaka ireo manontolo izany hoe tsy miandry fotoana izany tsoroko fa teo aza tao anatina fivoriana izay vao vita teo a azo lazaina fa tena somary vitsivitsy ny fotoana ny voriko tao amin'ny assemblée nationale tao anatin'ny impolo andro izay satria ilay olona tena miantso dia tsy maintsy midina ny atoerany ianao izany hoe faneraserana eo ihany a dia ny tatitra izany mandeha isan'andro resaka kely indray tsika momba ny resaka COVID-19 raha sitraka ao malaza be any amin'ny firenena samihafa lehibe amin'izao fa tonga ny andinin'ny faharoa ny andinan'ny fahatelo nanao hoana aingany mba tsy tonga atao amintsika izay nanao hoana ny fahitany andry matoa Solombavambahoaka ny fitantanana ny krizy a COVID-19 tao anatin'izay fotoana izay a inona mety lesoka inona mety ho tsara tokony ho toizana inona tokony hatsaraina tao anatin'izay COVID-19 izay ia tiako ho fantatry ny mpijery aloha a nareo namana ihany keo amin'ny Aramaso fa ny tenako no isan'ny tena nisy Solombavambahoaka maty fa zahako a tena tsombinin'Andriamanitra tamin'io aretina io satria tena mafy dia mafy ny tratran'ny COVID 25 jour tany amin'ny hôpitaly efa tena hoe divi-janahary zany zay sorako ny lay raitsy toa tamin'ny famezan'ny aina an'izay dia miteny amintsika fa tsy fisangisangya ny resaka COVID ny antony mahatonga anahy miteny an'izany misy manko ny olona manao hoe tsisy izany tena hoe nanamako ara dia nieritreritra tsika vovoan' izany marina ny resantsika fa rehefa vo ianao a tena hitanao hoe mamay be resaka hoe inona lesoka ozy izy ianao a lesoka tsy maintsy misy foana satria ny antony izao a tsisy ny omana mihitsy any hoe andrayn'izany COVID izany a fa eo ianao izany vo mianatra izany hoe lay fomba fianaranao izany ao anatin'ny fotoana fohy kely ny hafahanao a misadapte amin'lay aretina misy fa zahako midera ny fitondram-panjakana faratsinainy tatana ny fanjakana izay miaraka tao izany manampahaizana teo amin'ny fahasalamana sy ny filohan'ny repoblika ny gouvernementa miteny amintsika fa gravina azo antsika eto Madagasikara ka eto ny sotomako ny saintsika mandehibe ny resaka amin'izao hoe misy iverina hiboka ve fa tsy mihiboka tsika izay zany no izy satria tsika efa niboka teo a sahirana ny firenena
fantena zava-dehibe dia izao hoe efa nahazo an'ilay fanafotsevo plus tsika izany hoe efa mivonintsika ny amin'izany tsy hoe manamaivana an'ilay izy a fa zay zany isan'ny atoantsika amin'izao fotoanaizao fananana ny fanafody dia aloha mampiasa an'io tsika tsy propaganda ty fa miteny aminareo fa nanavitra aina be da be dia ny fanajantsika ny fepetra izay tsifinjany geste barrière mitombo ny heripiaro aty amintsika atsaintsika geste barrière minoa an'andriamanitra fa tsy hotsasa izany tsika inona andriamatoa solombavambahoaka mety hoe lesoka kely hitanao amin'ny solombavambahoaka anao tao anatao fitantana ny fahefana mpanatanteraka ny crise iny izany tamin'ny ankapobe ny mety ho lesoka angamba raha tsy teneniko dia zao hoe tsiaraka le tsiaraka zany a ny tena hitako ny famokarana an'la izy le fanafody a cvo tamin'izany natao tao anaty rano a atao eny amin'ny fokontany a dia misy fotoana ilay izy tsiaraka dia le olona milahatra be zany hoe gestion an'la crise tsy crise gestion an'la izy mihitsy zany satria voatonga ala izy eo amin'ny fokontany anankiray a tsisy adindroa ny olona milahatra be lany la fanafody dia menomenona le olona hoana ny resaka fandaminana izay tsisy ifanomezatsiny mihitsy noho ny hamafy n'la olana zay ngamba ntiako tenenina fa ny resaka raha resaka ny amin'ny fahasalamana resaka raha fanafody iny a za tena miteny atsika fa azo atokisana manapahaizana malagasy ary tsapako zany tamin'izahako tany amin'ny hôpitaly a fa tena mahay la dokotera malagasy fa mila ampiana ry zareo fantsy commune ozy anao ny eto amin'ny distrikan' Antsimondrano nanaovana indray ny fitetezana andreo commune reo nandritra n'izay covid-19 izay hoe vita ihany tena vita intelo resaka tatitsika teo a intelo nitatitra nataoko ilay mivezivezy ireny hoe inefatra makany fa tamin'ny covid indray ny resanao a tongako intelo daolo ny fantsy commune tsisy latsaka naray ary tonga tany daolo ny fanafody a fanampiana vatsy tsinjo rehetrarehetra dia tonga zay ny teneniko aminao hoe tsika rehefa miasa dia miasa io izany a rehefa hoe mena n'la andraikitra ianao ary zay mba tiako tenenina amin'ny olom-boafidy a sy ny olom-boatendry rehefa mahazo an'la andraikitra ianao a dia aloha fitaina hatramin'ny farany dia atao ampitiavana koa ilay izy fa ny teneniko aminao ny anasana solombavambahoaka sarotra be vao mifomaraina izy dia efa misy olona eo a za zao tena akoatra ny programma efa mipetraka zay ho anaty anzondah zany a dia manaraka an'iny a fa raha zao eto misy miteny hoe makare dia tonga dia makany tody suite zay ny amin'ny fomba fiasaka saotra anao dia resaka kely tematika hafa indray tsika andriamatoa solombavambahoaka resaka kolikoly indray ady amin'ny kolikoly manahoana ny fahitanao a amin'ny solombavambahoaka anao ny resaka ady amin'ny kolikoly atao madagasikara inona ny atao hoe mbola lesoka tokony mbola atao ihany koa dia inona mba tonga antsika mbola ohatra zao raha ny fahitanao azy manokana ny ady amin'ny kolikoly tsika mbola firenena tena mahantra mankany anaty toerana anankiray ianao a tia vita zavatra anankiray maimaika milahatra any eo a dia ianao la tomponjahara atao mihitsy a maora raha mba atao vetivetiko ty a fa misy zavatra kely ty kado kely tsy fantatro zay na kadona inona fa kolikoly zay ka io izany tena finiavany rehetra mihitsy ny hoe miala amin'io zany hoe ianao manandrahara manaja ny fitsipika zay atao mba tsisiny zany moa la olona tomponjahara la mpanatanteraka ihany ko a tokony tena miasa izay zany zavatra tiako tenenina hoe mafimafy miala amin'ilay izy fa andaotsika hiala tsikelikely amin'izao fotoana izao fa io ny tena isan'ny tena olana be amintsika na miteny amintsika raha zao ohatra misy mpanolotra tany anankiray resaka rambolay azy ny resahako a dia misy ny sasany tsy mandoetra any amin'ny kommuna mihitsy tsy mandoa vola fa manototra zay vola tokony hiditra any amin'ilay kommuna zany zao dia efa tsy mety zany kolikoly zany ka tsika miady amin'izany a fa mandeha tsikelikely io fa kolikoly manera-tany enjana be ary rehefa misy réseau mihitsy io amin'ny sasany a fa mila mafy koa tsika rehefa hoe tena andao hiala amin'ity marina dia miady tsika inona mety hoe vaaolana tolotra andriamatoa solombavambahoaka zany entana miady amin'ny kolikoly atao madagasikara amin'ny lafo ny be dabe zany vaaolana tsotra dia zao sahianao miteny miaingy aminao ilay izy raha misy zavatra ataoko zao dia za ty a tena miteny a za tsy na tsy hitako zay any anjehan'ny olona ana hoe inona za tsy na za rehefa miasa mahitsy be dia sahako miteny aminao hoe tsy mety ty ataonao ty dia zay
de miteny ny anao manjery koa tonga dia ampiasa hoe ary io efa mikôdy be io a ny olona zao efa matahotra mpanao gazety amin'izao ohatra ny any epitre ireny matahotra ny mpanao gazety matahotra nyity facebook ity dia jereo ny olona fa miovaova daholo ny fihetsikany fa rehefa mahita tsy mety ianao na za ty ary hoe zao ny nataoly dia tonga dia avoay zay ihany sisa koatra izay miainga avy any aminao a dia mampahafantatra sora tompo tonga sady eto amin'ny faran'ny fandaharana tsika inona no afatra tiany andriamatoa solombavambahoaka ampitaina mpanaraka an'izao fandaharana izao a ho an'ny olom-pirenena malagasy ehe afatra tena misaotra betsaka tamin'ny fandalovanareo aloha dia misaotra anareo koa ny aina ny afatra tiako atongavana dia zao hoe matotsika zany a amin'izao toerana misy atsika izao madagasikara dia nisy lesoka ny fandimby teto amin'ny tany sy ny firenena zao tsika zao tadidio tsara fa tanoranora daolo no mitondra manany andraikitra be diaibe a ny tsirairay ny fanomezatsiny tsy tokony atao be fa ntiako tenenina dia zao hoe andao izahako ianao isika rehetra ifanome tanana marina hoe anavitra any madagasikara fa rehefa mifanome tanana ny malagasy a tsy misy olo-kafa avy any ivelany afaka manampy atsika atafavoaka atsika amin'izao fotoana zao manana ny eto manana rehetsika ny solika manana ny any renakibony tany misy ny rehetrarehetra eto fa zao misy atsika dikany a tsy ampy ilay fahavononana tivoatra mbola miandry an'lay tolorapotsiny fa zay ny teneniko hoe andeha fanometanana madagasikara vaovao no hitatsika afaka fotoana foy dia ny filohan'ny repoblika io zany eo a dia mananjako ny ray aman-drenitsika mba ho elavelona itsika menakay sorana sankasitrana be dabe ianao andriamatoa solombavambahoaka ny tananarivo antsimondrano a andry ratsivahiny ny fahiny tato anatin'ny fandaharana aramaso atiana manamarika tia mpamaranana fa ny fandaharana aramaso a dia tsy mifidy a antoko politika na loko politika fa tena miezaka hoe mitsinjo andreo a solombavambahoaka any amin'ny faritra isan-karazany amin'ny distrika isan-karazany a na inona na inona fiaviany asaina sady ianao anaraka ny fandaharana amin'ny fotoana manaraka dia misaotra indrindra nanaraka an'izao fandaharana izao sotra tompoko